Mituia chanch ni fanadiovana sy ny ady amin'ny gaboara ko amin'ny fitrandrahana ny arena kibon'ny tany nakatona ny fitrandrahana volamena tsiara-dalana tao vadovavy ny andindiny izay avy hatrany raha antsika amin'ny Jemy Maradanely. Sambotsy fatapototra misy fitaovana fitrandrahana volamena tsiara-dalana na draga gote no nogazana ary nakatona ny toeram-pitrandrahana taorian'ny fidinana ifotony no totosain'ny fitaliavam-paritry ny arena kivontany ao vadivavy sy ny zandarimaria pirenena antsena volo ny talata teo. Fitoriana avy amin'ny mpandraharaha tompona fahazondalana ao amin'ny fokontany Sahasondroka, kommuna Ambohimiarina, distrika Mananjary no nahatratrara anazy reto. Hita tao anaty dragy nandritra ny fidinana ifotony ny teratany sinoa miisa telo lahy miampy malagasy miisa dimy. Marina fa indray amin'ireto teratany sinoa ireto efa voaroiroy tamin'ny raharaha dragy tsy ara-dalàna tao anosy pari. Raha ny loharanom-baovao ihany dia dragy efa nigazana tao amin'ny kommuna Maro Karima no nampiasain'izy ireo indray ka izao tratra izao. Nisy araka izany ny fandikan-dalàna Bridge Selena ataon'izy ireo. Nakatona ny fitrandrahana ary napetraka vonjimaika ao amin'ny biron'ny zandarimaria ireo fitaovana mandra-pamindra azy any amin'ny fitaliavam-paritry ny arena kibon'ny tany vadivavy raha nambarany tala iraisam-paritry ny arena kibon'ny tany vadivavy. Taorian'ny fametrahana fitoriana izay napetraky ny opérateur mineray manana ny permimine izay eo amin'ny fokontany Sahasondroka, kommune Ambohimiarina, distrikan'ny Mananjary, région Vatovavy, ny makasika ny fisiana dragy ray izay tsy fatapototra ary tsy ara-dalàna mandalo amin'ny perimetra dia nidina tany fotony ny fitaliovam-paritra ny arena kibon'ny tany Vatovavy fitovinany niaraka tamin'ny gendarmerie nationale ao an-tsena volo ny faharoambinifolo ny volana aprily 2024. Rehefa nidina ifotony dia tsy nisy ny taratasy manamarina ny fitrandrahana ary tao aorian'izany dia nakatona avy hatrany ny asa. Ny fitaovana nampiasain'zareo tao moa dia nisy dragy 56 godea ary tratra tao ihany koa ny gasoil izay nogiazana niaraka amin'ny tapi ka napetraka vonjimaika any amin'ny gendarmerie nationale tsena volo izay miandry ny transfert de dépôt zany na ny famindrana azy aty amin'ny ministera rehefa afaka fotoana folo. Ny zavatra hita tao anatin'io dragy io dia nisy sinotela ny anankiray amin'izy ireo dia efa voaroiroy tanatin'ny aferana dragy ihany tao anosy pari. Solika tapi fanivana mbolamena mercura no anisan'ny fitaovana nampiasain'ireto farany nanaovana fitrandrahana tsiara-dalàna tao an-toerana izay marina fa ny mercura dia singa mitera-doza amin'ny fahasalamana. Maro anefa nimponina izay mampiasa ny rano ny toeran'ny dragy nampiasain'ireto mpitrandraka tsiara-dalàna ireto efa mandeha ny famotorana amin'izao fotoana izao.